no tantehirana teo ambany fiahin'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina androany ny fitokanana ireo fotodrafitrasa vaovaon'ny orinasa malagasy Star mampirisika ny mpandraharaha malagasy hatrany ny fitondrana mandrisika ireo mpampiasa vola hampiasan'ny volana eto Madagasikara satria izay no antoka andresena ny tsy fananana asa sy hatratrarana ny fizakantena ho ny filoham-pirenena. Anamafy ny fanesorana fako eto Antananarivo renivohitra ny mpitantanàny komina manomboka izao mba hahafahan'ny mponina miaina anaty fahadiovana. Nitoy androany teny amin'ny CCI vato ny fiaonana teo amin'ireo solombavambahoaka sy ny mpikaman'ny governemanta. Olona manana fahasembanana mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana. Izany no teny filamatra ho an'ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny olona manana fahasembanana ho antsika eto Madagasikara. Ankafaliana ampitiavana indray tomboky lasy tomboky vavy no alorana ny arahaba ho mampiraritso misaotra anao tsy misaraka amin'ny fahitalavitra vivary manasanao iaraka aminay ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany ny vaovaon'ny toe-karena avy hatrany antsika anokafana ny fiarahana manohana tanteraka ny ezak'ireo orinasa malagasy mampivoatra ny indostria eto an-toerana ny fitondram-panjakana no tanterahana teo ambany fiahin'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina androany ny fitokanana ireo fotodrafitrasa vaovaon'ny orinasa malagasy Star mampirisika ny mpandraharaha malagasy hatrany ny fitondrana ary mandrisika ireo mpampiasa vola hampiasan'ny volany eto Madagasikara satria izay no antoka andresena ny tsy fananana asa sy hatrarana ny fizakantena hoy ny filoham-pirenena. Judekala Nandrenirina eo amin'ny sary ny Ando Razandrambe mitondra ny anjinjiny izay. Industria moderna ary fomba mandroso araka ny toetrandro sy maneho tanteraka ny matao zavabaventy azy ny ozinina eto Ambatolampy. Ny fametrahan'ireo milina famokarana vaovao dia ampitombo hatramin'ny 7 sy 1 tapitrisa litatra ny famokarana zava-pisotro ho an'ny tsena anatiny. Miakatra miaraka amin'izay ihany koa ny fiara-miasa amin'ireo tantsaha mamokatra ireo akora fototra toy ny orza. Ankoatra ny etra miditra amin'ny kitapom-bola mpanjakana dia rojo-piariana ray manontolo no miara-miaingy amin'ny fivoarany tao zavabaventy toy izao ka hitondran'ny fitondram-panjakana ny fanohanany tanteraka. Mampirisika ny industriel malagasy rehetrarehetra, mampirisika ny olona izay mpampiasa vola rehetrarehetra mba hampiasany volany eto Madagasikara satria ny fametrahana usine ohatran'izao dia miteraka asa, mamorona asa ary miabsorbe ny taux de chômage eto Madagasikara. Zany ny zavatra ilaina ary ny fitondram-panjakana dia manamora ary indrindra manampy amin'ny fanaovana ny tetikasa toy izao. Zay no antony nakanaisako manokana tetỳ androany aprisika ary indrindra amin'ny fahatelo afaka 10 andro amin'ny fahatelo amby 10 ny volana Desambra ho avy zao dia ikondo miaraka amin'ny mpandraharaha malagasy rehetra ny tenako mba hahafahan'ny mpandraharaha malagasy andray anjara amin'ny fampandrosoana n'ity firenena ity dia isy colloque lehibe izay atao ao Antananarivo amaritana an'ireo tetikasa rehetrarehetra izay andraisan'ny ireo orinasa rehetrarehetra anjara. Mifanindran-dalana tanteraka amin'ny tetikasan'ny fitondrana Odof ihany koa ity fanavozana ny ozinina eto Ambatolampy ity. Mpamboly miisa 5,000 sy R1 no miara-miasa mamatsy ny orinasa manerana ny faritra Vakinankaratra. Ary amin'izao fanavozana izao dia afaka mokatra eto an-toerana ireo karazany zava-pisotro rehetra amin'izay ny eto Ambatolampy. Natambatra tato amin'ity usine Ambatolampy ity ny famokarana ny labiera, ny ranomamy misy gazy sy ny ranomamy tsy misy gazy izay teo aloha teo tany Andraro misy anazy. Ny antony izay dia fampiroboroboana zany ny fisian'ny orinasa Star eto amin'ny faritra Vakinankaratra izay efa misy ny orinasa Star efa nanomboka 70 taona lasa izay zany nanomboka tany Antsirabe. Mitoy amin'ny fanavozana ny ozinina dia nanamboatra ny lalana mirefy 2.9 kilometatra mandray avy hatrany ny lalam-pirenena fahafito ny orinasa. Anatin'ny fanefan'ny adidiny amin'ny fanatsarana sy fampivoarana ny fiainan'ny mponina ifotony amin'ny anjarandraikitra sosialy na ny RSE. Tena ilain'ny mponina tokoa ilay lalana ary tena betsabe ny tombontsoa azo
tsy hoe ho an'le stara rery zany ny tena fa petsaka mihitsy ny tena hoe ilaina azy. Ray aloha tonga dia manintsy avaria mahazina makaty zany le izy a, dia ray ihany koa mba tsy dia matahotra an'le lalam-pirenena amin'le tomobile mandeha mafy zany ny olona, dia eo koa ny famoaham-bokatra izay avy any a dia tonga dia akaiky ny tsena. Amin'iny vokatra rehetrarehetra amin'ny atsimo rehetra iny zao dia afaka mba vetivety dia tonga eto le vokatra tsara le lalana. Manana anjara toerana lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny mponina ny orinasa tsy miankina hoy ny filoham-pirenena, ary maneho tanteraka ny androany fa izay fiarah-mientan'ny fanjakana sy ny tsy miankina izay no ahatrarina ireo velirano toa ny fampiroboroboana ny indostria sy Madagasikara lasa moderna. Eo amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny firenena hafa kosa dia anoana ara-bola any Madagasikara misehatry ny fiarovana ny tontolo iainana sy ireo harena voajanahary, ny fampandrosoana ifotony sy ny fitsinjaram-pahefana ireo tetikasa fanohanana ny orinasa madinika sy salatsalany ny Repoblika Federaliny Alemana araky ny fifanankalozan-kevitra teo amin'ny rotonta. Nahazo famatsim-bola manokana ihany koa isika malagasy amin'ny fiadiana ny anohanana. Ano tanterahana androany ny fifanaova ny tamin'ireo fanohanana ara-bola ataon'ny firenena Alemana amin'ny Madagasikara ireo, tena ny ministera ny raharaha-mbahiny anosy. Natera Kotomavo mitondra ny anjinjiny izay. Fanohanana ara-bola amin'ny tetina 4.75 tapitrisa euro amin'ny seha-pampandrosoana miisa 3 nositra ny Madagasikara avy amin'ny firenena Alemana. Sehatry ny tontolo iainana sy ny fiarovana ny harena voajanahary, ny fitsinjaram-pahefana sy fampandrosoana ifotony ary ho an'ny fanohanana ireo tetikasa amin'ny orinasa madinika salatsalany. Mitetina 8.70 tapitrisa euro kosa ny fanohanana ho an'ny ady amin'ny anohanana na ao anatin'ny tetikasa un seul monde sans fin. Fiditra anatiny ihany koa ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 izay efa nanam-pindrano antsika tamin'ny fotoana sarotra ary mbola hitondrany famatsim-bola izay fanampiny hoentina hiady amin'ny izay Covid-19 izay. Marina ihany koa fanakarana amin'ny laharany hoe firenena mpiara-mondonatoka i Madagasikara izay midika amin'ny Alemana fa mpiara-mondonatoka azo atokisan ny fitondram-panjakana malagasy ka afaka misitraka famatsiam-bola izay avy amin'ny vahoaka sy avy amin'ny gouvernemanta Alemana. Ary marina fa izao ny fifanankalozan-kevitra ataoko hoe voalohany ataoriana ny taona 2020 izay nisin'izay. Ireo sehatra manan-danja eo amin'ny fampandrosoana Madagasikara no niompanan'ny fanohanana ataon'ny Repoblika Federaliny Alemana nandritry ny fifanankalozan-kevitra no tanterahana nandritry ny 2 andro lasa izay. Androany no nataony fifanaova-tsony ny fanohanana ara-bola teo amin'ny firenena rotonta tena ministera raharaha-mbahiny anosy. Araky ny efa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ihany koa dia mamafisina ny fanalana ireo fako mivangongo manerana Antananarivo renivohitra raha nambarany ben'ny tanàna ny commune Antananarivo renivohitra androany fahasimban'ireo mpiara be mpitatitra fako no ny fahaterana misy teo amin'ny fitaovany SMA raha nambarany no olana nosedran'ny commune atao tanatin'ny tapabolana izao iverina amin'ny laoniny kosa izany manofa camion commune ary androany dia mbola nahazotoana ara-pitaovana ihany koa ny CUA avy tamin'ny alan'ilay tetikasa produire eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany Antony Aina Martina Nzara Randriantsoa. Sy ny enim-bolana izao no nitantana ny commune Antananarivo renivohitra ny SMA izay samyva teo aloha hitataratra ho ny atsara ny fitantanana ny fako manerana ny tanàna. Saingy tato anatin'ny tapabolana kosa nefa niverina ny vangongo indray ireo fako manerana Antananarivo renivohitra. Antony nahatonga izany ny fahasimbany ireo fiarabe mpitatitra fako sasantsasany raha nambarany ben'ny tanàna androany. Efa antitra raha teo izy ireo fitaovana eo anivon'ny orinasa misahana ny fanadiovana ny tanàna Antananarivo. Moa zao manofa camion izay anampina ny SMA mba ahafahana mandroaka ny fako indrindrindra fa amin'izao fotoana izao fotoana ekaran'ny voninkazo ary rehefa misy koa ny orana mavesatra ny fako entina ny andralanitra
ka dia manenjika an'izay izy manantena fa amin'ny faran'ny herinandro ambony hiverina toy ny taloha voaingana moa zany madio ny tanàna. Anampy ny SMA sy ny commune Antananarivo renivohitra ihany koa amin'ny fanadiovana ny tanàna ny fahatongavana ireto fitaovana camion miisa 4 sy fampitaovana maro samihafa ahitana équipement miisa 3 eo izay notolorany tetikasa produire eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany Androany. Ireto fitaovana reto tsy fako fotsiny fa ny fanadiovana ny tanàna anatiny sy fanampina an'ireo départementa maro eto amin'ny commune izay manatsara ny tanàna anisan'izany ny misahana fanadiovana ny lakan-drano sy ny sisa dia ireo camion ireo zany no anampy an'izao. Famatsim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena no nahazoany ireto fitaovana reto raha ny fanazavana trany izay mitety-bidy $5.7 fa iay ny commune Antananarivo renivohitra manomboka ny fahavitan'ny sonia mpiara-miasa Androany ny renivohitra ONZO faritany Saisianina atsimony Chine renivohitra isan'ny matanjaka sy mivoatra indrindra maneran-tany ity ny fanao jumelage amin'ny renivohitra Madagasikara ity hipaka amin'ny sehatry ny toe-karena ary amin'ny fanampiana ny orinasa tsy miankina ny fifanarahana natao Sonia Androany. Sylvain eo amin'ny sary ny setra Andrenabo. Na eo aza niranela toerana ho akaikina Antananarivo manomboka izao ONZO renivohitra ny faritany Zhejiang atsimo Chine. Tamin'ny alalan'ny fifanaraham-piara-miasa na jumelage teo amin'ny Rotota, iay ampita fahalalana anokatra lalam-barotra amin'ny Antananarivo ONZO commune isan'ny mandroso indrindra maneran-tany. Ka ny tena tanjon'ity fanaovantsiny ity zany dia minisier manomboka fiara-miasa miaraka amin'ny partenaire rehetra ny ONZO izay ho antsointsika anampy ny CEA voalohany indrindra fa koa hoe anampy ny orinasa malagasy amin'ny resaka fifankalozana expertise na expérience sy ny sisa. Izy koa ny promotion en investissement zany na dia hoe avy aty an-tanàna makany ONZO na dia ONZO avy aty Antananarivo. Tsy amin'ny lafin'ny toe-karena ihany hitatra amin'ny sosialy ny fiaraha-miasa. Ny commune ONZO izay tsy ahivina fa isan'ny nanampy Antananarivo renivohitra nandritra ny fiatrehana ny fihibohana. Fa ny coopération zany miaraka amin'ny ville ONZO dia mikasika sehatra maromaro ara économique io ara social io na hoe fianarana koa tafiditra anatiny koa ny resaka université ka zao fitomboan'ny zao fiara-miasa zao no tena dingana voalohany tanàna Antananarivo amin'ny resaka jumelage. Ny fifanaovany soni teo ny ben'ny tanàna Nainangia Tsitohaina sy ny ben'ny tanàna ONZO no vita androany. Marihana fa tsy misy idirany ny fananganana ny Chinatown ity fiara-miasa ity. Manambahiny isika eto amin'ny fampahalalam-baovao ny viva amin'ny izao alina izao ny avy eo anivo ny Accès Bank Rojo Ramersan responsable partenariat eo anivo ny Accès Bank. Mirabanao dia tonga soa. Falmirabanao mankasitraka ny fanasana dia falmiraba manaraka ny vaovao rehetrarehetra dia araka ilay teneninao teo moa zany resaka momba ny partenariat amin'ny Accès Bank izahay. Dia ny tiana tenena amin'izy io zany dia Accès Bank tatoato niara-niasa tamina fivarotana lehibe maro teto Antananarivo hanamora ny fiainan'ny vahoaka rehetrarehetra. Magasin iray tiako resana amin'izany Condi na magasin resaka hoe Sef hita en ligne ilay izy. Izy io zany resaka électroménager dia fandehany afaka tonga dia manantona ny Condi ohatra dia efa misy olona anay ao afaka mandray ny tsirairay avy izay tonga ao dia mijery an'ilay entana tiany izy dia alohany tsikelikely izy avy eo miaraka amin'ny Accès Bank anatin'ny 3 volana na 12 volana zany arakaraka ny fahafahany mandoa. Dia ny tena tanjony amin'ilay izy zany tsy hoe ampibabitrosan'ny olona fa tena hoe entana ilaina amin'ny fiainany andavanandro zany fa tsy hoe ao amin'ny Condi ohatra dia findaina zavatra kely fa tena hoe réfrigérateur na zavatra ohatr'izany. Dia ohatr'izay ihany koa miaraka amin'ny Sef mijery ilay entana fotsiny zany ao amin'ny page-ny Facebook dia avy eo manonteny anazy hoe mba miproforma par rapport amin'ity entana ity fa ompiany miaraka amin'ny Accès Bank dia amenana direct les demandes dia amin'izay fotoan'izay zany le olona hividy an'ilay Accès Bank no mifanaraka hoe zao le entana dia amin'ny mahabanky azy moa zany tsy hoe misy mifehy dia tsy maintsy analysenay momba le olona hoe zakany marina ve le entana vidiany dia rehefa zakany le izy dia amenana azy le entana dia izay no mandoa vola ny partenaire. Ohatrany ahoana ny
critère dia manomboka oviana ny afaka misitraka an'izay tolotra izay. Ny critère moa zany dia tsotra hoe olona manana fidiram-bola sur izy ao anatin'ny ray volana afaka mijustifie anay zany izy hoe manana an'izao fidiram-bola rehetrarehetra izao zay ahafahany mijustifie any rehetrarehetra zay tsy teny hoe tsy maintsy mpiasa manana ankarama mako amin'ny accès banque tsy obligatoire zao aminay dia manomboka izao dia efa afaka misitraka an'ilay izy raha mandalo any amin'ny candi zany nareo na rapitsoara dia efa misy olona anay ao afaka mandray dia mijery entana fotsiny dia efa karakara fanentanana ary avy amin'ny accès banque. Ny fanentanako dia hoe raha misy ny orinasa manana fitaovana hita hoe hanampy malagasy amin'ny andavanandrony efa raha malala moa ny zavatra mitranga amin'izao dia afaka manatona anay dia afaka miara-miasa isika mba ahafahan'ny vahoaka malagasy manjifa entana alotsy kelikely dia eo ihany koa moa izay maniry ijereo entana dia aza misalasala manatonareo magasin lehibe na miantso ny numéro vert ny accès banque na mandeha message koa Facebook ny accès banque dia afaka mamaly foana izay. Ankasitrahana ianareo tao anivon'ny accès banque ny vahiny tato anatin'ny fampahalalam-baovao. Mankasitraka tompoko manaraka indray. Anamaivanana ny andavanandro ny mponina dia anisan'ny tanjona nanaingana ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany niaraka tamin'ireo mpiara-miombon'antoka karaboly eo anivon'ny vondrona Eoropeanina ireo fotodrafitrasa fanadiovana sy fidiovana tamin'ireo fokontany andalovan'ny rokadiny arivo ambombola tamin'ny fanamboarana io lalana io raha teo no nahafahana nanamboatra ireo lalana manodidina sy ireo fotodrafitrasa voalaza ireo androany no nanaovana ny fandraisana vonjimaika ireo lalana sy fotodrafitrasa ho an'ny fanadiovana sy fidiovana ireo. Nateraka tomavo eo amin'ny sariny Njara Randriantso. Fanavaozana sy fandrakofana tara io lalana mampitohy an'ny rokadiny arivo sy Maremasay ny lalana Ambadobe sy Nalamahitsy ary Nanisana. Fananganana pompondrano misa 7 basan misa enina ary toeram-pivoahana misa 2. Ireo no fotodrafitrasa nanaovan'ny ministry ny fanazariana ny tany sy ny fananan-tany fandraisana vonjomaika androany naraka tamin'ireo mpiara-miombon'antoka araboly. Anisan'ireo namboarina tamin'izany ity basan eto Nalamahitsy ity, basan izay omena tantany ireo fikambanana ity amin'ny fokontany. Ny olanay taloha dia tany Andoharano nanasa lamba. Fa zao nisy an'ity basan ity dia famoahanay anazy ihany maraina izay tonga mavita miala. Izay tsy mavita maka rano amin'ny bidon, maka le amin'ny bidon le dia mapolo. Dia manovo rano dia manasa rano amin'ny basin. Zay tompoko ny tena hoe eraeranay amin'ilay izy fa tsy tsisy tombo sy alaka hoe avana ka hoe anykototy na amin'ny vazaha fa ho atao amin'ny Madagasikara ray manontolo. Mpandarana asa tao anatin'ny rokadiny arivo ihany no nahafahana nanangana ireo fotodrafitrasa samihafa ireo. Tanjona amin'ny fametrahana ny fotodrafitrasa toy itony hoy ny ministry ny fanajariana ny tany sy fananan-tany ny anamaivanana ny andavanandro ny mponina fa indrindra ihany koa anatsarana ny fiara-piainan'izy ireo eny anivon'ny fokontany. Manaraka ny fenitra ny fotodrafitrasa ary nokajiana atao haritra. Rehefa nataony tetikasa izay mahatratra 970 amby 100 milliards ariary 62,63 millions d'euros anoany dia nisy ambombola tamin'ny fanateterana ny tetikasa rokady iny dia izay ihany natonga ny fanjakana ny ministera nanomboatra ireo lalana hafa manodidina azy toy ny lalana naliantsika teo nakany Ambatobe dia ny lalana makeny amin'ny Maremasay iny dia ny lalana makany Nanisana. Ny androany zany dia ny fandraisana vonjimaika na réception provisoire an'ireo aso ireo mba ahafahana manome azy an'ireo commune misy azy afaka misitraka an'izay. Manentana ny mpona ihany koa ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany hikady sy hitandro ny fananana iombonana mba hampaharitra azy. Fanitohy tamin'ny fandoavana ilay vola mitetina 7,20 sy 10,00 sy 7,00 sy 3,00 sy 9,00 faingo raiky amin'ny $20 omaly 2 Desambra ny orinasa mpanjakana Jirama araky ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny ministera ny toe-karena sy ny fitantanam-bola androany vola izay nangatahan'ny banky iraisam-pirenena fanonerana araky ny taratasy nalefan'izy ireo tamin'ny ministry ny toe-karena sy fitantanam-bola ny 9 Novambra lasa teo mikasika ireo fandaniana tsy voafaritra tao anaty tetikasa fanatsarana ny fitantanana sy ny sehatry ny herinaratra na ny projet d'amélioration de la gouvernance et des opérations dans le secteur de l'électricité na ny PAGOS.
Faraky ny efa nambara tao anatin'ny lohatenim-baovao teo ihany koa dia nitoy androany teny amin'ny CCI Ivato ny fihaonan'ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta sy ireo solombavam-bahoaka toy ny fihaonana omaly dia notsindriny ireo solombavam-bahoaka androany ihany koa ny resaka tsy fandriam-pahalemana ny rano sy ny fangatahana foto-drafitrasa mankasitraka ny ezaka vita ny fitondram-panjakana ihany koa ny maro anisa tamin'ireo solombavam-bahoaka. Rado Ramananjatovo, Anjara, Ratsaonarivelo. Resaka FIB ny mahakasika ny fivarotana zazavarira ny resaka fakana-keriny isan'ireo raharahana fampana tatoato ka notsindrin'ireo solombavam-bahoaka fa tokony hojerena akaiky nandritra ny fihaonana tamin'ireo mpikambana anatin'ny gouvernemanta teto amin'ny CCI Ivato androany. Na izany aza nefa efa misy ny ezakana tao ampitandro filaminana na ahafahana nampiana izany saingy tokony hamafisina hatrany ho hiatrany ireo solombavam-bahoaka. Fa mba aizamboka ny distriktsana fa hatramin'izao misy le premier ministre mbola misy indro kely ihany mikasika ny resaka kidnapping izay mampalaza anay mampalaza anay dia ilanay zany fiaramiasa akaiky aminareo. Io resaka FIB io ngamba no mba tsara jerena satria itsika eto tsy fampitognotognona hoe iza ny diso na iza ny marina fa matoa misy zavatra tsy mandeha ao dia misy zavatra tokony harenina ka tokony hatsoina ny tompona andraikitra rehetra izay misehatra amin'izany mba ahafahana mitondra vahaolana malaky dia malaky satria sahirana ny mpiompy. Ankoatr'izay dia teboka saika andiraisan'ireo solombavam-bahoaka nandray fitenenana androany ihany koa ny olandrano miantso ny fandraisana andraikitry ny tsirairay ireo solombavam-bahoaka amin'ny fahamanana ny olandrano eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Anisan'ny mampitaintana n'olona Andriamantoa minisitra ny rano. Izay ny tenenany tsy defaut ny gouvernemanta foana tsy mpambiasa fa tokony andray andraikitra ny olona tsirairay. Matoa ny rano tsy mandeha sy ny gouvernemanta no mentsiny fa itsika ny tokony heritreritra sika zanak'olombelona hoe ifanimbantsika ny tontolo iaina mahatonga ny rano tsisy. Mitotoka za ministra ny rano aiza ny famatsin-drano makany faritra atsimo ao Sainte-Marie. Maro ihany koa ireo foto-drafitrasa efa vita amin'ireo distrika samihafa ka nankasitrahan'ireo solombavam-bahoaka. Rehefa mahazo dia makasitraka. Ohatra ka ny lalan'ny tosy zany no isan'ny tenenan'ny membre ny ministera sasany tenako hoe solombavam-bahoaka mivomanga ireny satria tsy vita tao anatin'ny telo taona izany lalana zany ary tena nanenjian'ny olona maro dia maro mihitsy dia misaotra anao ampidiananao teny fotsiny nisy manateny izay fa dia vita tsara ny lalana. Ny hainy moa zany rehefa vita vao miteny manahoana vita ve le lalana tsara sa ratsy. Ho anay ankazobeny dia efa niresaka angamba tsika lalà tamin'tonaminy amin'ny resaka fampandrosoana maintsy mba hameky amin'ny voninkazo raha tiako mpanao any sy angataka akoa mbola mety mahatsara ho anay ankazobeny izay efa miaraka amin'ny présidenta nampiakarina 10 minitra isaky ny solombavam-bahoaka ny fandraisam-pitenenan'ireo solombavam-bahoaka tamin'ity fihaonana tamin'ny mpikambana anatin'ny gouvernemanta ity raha toa ka 3 minitra isaky ny solombavam-bahoaka izany teo aloha. Fa mahakasika ireo fepetra raisina mba tsy hiparitany valanaretina Covid-19 dia mbola miantso ny olom-pirenena rehetra amin'ny fitandremana indray ny solombavam-bahoaka Naivo Raolidina androany satria efa hita fa miakatra ireo tarehimarika amin'ireo mitondra izany valanaretina izany dia mila mailo rehetra hoy izy fepetra izay sasao be sy ny maro hatrany no efa noraisy ny fitondram-panjakana hatramin'izay hoy ity solombavam-bahoaka ity fanampanazavana. Tsy maintsy jerena fitondram-panjakana voalohany dia fahasalamana vahoaka rehetra ka matoa misy fepetra raisina na mihiboka na vahana dia ampiteko tsara tsaina vahoaka malagasy fa tsy tombotsoan'ny Filoandra Rajoelina tsy tombotsoan Raolidina fa tombotsoanao ihany ka salama ianao dia ianao mahazo tombotsoa ka sanatria marary ianao dia ianao ny vomafy ka marina fa ny aretina Covid dia ohatran'ny sida, ohatran'ny peste, ohatran'ny ngita efa iainana io zany hoe izay marary tsy maintsy tsapo izay sitrana dia tsy maintsy mitandra ary sanatria tsisy an'iza izay lavo tsy maintsy alevana fa mba tsy hatongavana an'izay dia tsy maintsy ilaina foana fitandremana.
Horesahana indrindra ao anatin'ny fandarana dinika ambany tafitrano rehefa avy eo aorian'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay moa any mahakasika izay valanaretina covid-19 sy ny vaksiny mpanefitra ny covid-19 izay vahiny ao anatin'izay fandarana tata rehefa avy eo izay ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Randriamanatany Zely Arvelo anasananao tsy saraka amin'ny fahitalavitra vivafa etsika anohizana ny fampalalam-baovao dia tsy misy ny ady eo amin'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana ny Lovanjavy sy ny ministra lefitra misahana ny fandrakofana ala hoy ny ministry ny tontolo iainana omaly teny amin'ny CCI Ivato ny fanajana ny rafitra mipetraka no mitondra ny filaminana eo amin'ity departementa ity ho hatrany ny fanazavana mikasika kosa ny fitantanam-bola dia ny fanaovana soni ny organigramme izay efa nankatoavin'ny filakevitry ny gouvernemanta no ahafahana manao ny famindrana na ny transfert araka izao fanazavana arahantsika izao. Tsy misy ady eo amin'ny ministra sy ny vice-ministra tsika manaja ny sata républicaine sy ny napetraka ny filoham-pirenena sy ny prime ministra lehibe ny gouvernementa misy ny ministra misy ny ministra lefitra rehefa samy manaja an'izay dia mazava be misy rafitra zany tsy misy ministra roa fa misy ministra iray dia misy ministra lefitra eo ambany fahefan'ny ministra dia fanajana an'izay no mitondra ny filaminana ao anatin'ny ministère ny tontolo iainana. Ny zavatra misy aloha dia voalohany indrindra ny loi de finance rectificative 2021 zany hoe ny teti-bola ho an'ny ministera nasiana fanivana tamin'ny 2024 dia misahana ny ministera ny tontolo iainana tsy nisy ministra lefitra dia rehefa tonga zany ny ministra lefitra dia tokony misy transfert atao dia ny fanaovana sonian'ny organigramme iny no ahafahana manao an'izany na izany na tsy izany efa mamarana ny exercice budgétaire tsika 12 andro eo sisa dia tapitra ny engagement dia tsy tokony hisy ny zavatra toy ireny fa mila miasa ny ministera ary asa imbonan'ny ministera tokany izany dia izay ngam mety hoe fanazavana tsara amin'ilay izy tsy mety ny fanakatsakanana atao anakanana ny asan'ny ao anatin'ny ministera satria departementa tokana ihany ary zava-dehibe ny ahafahantsika mamita ny engagement baiko ny filoham-pirenena ny ministera rehetra dia mila manafaingana ny engagement ary izany dia asa ataon'ny ministera 18% zao ny engagement an'ny MED ny rina dia mbola ho amboniny izany mandrapahatapitry ny fahafahana manao an'izay engagement zay. Vaovao mampalahelo kosa dia nodimandry tany Frantsa androany 3 Desambra 2024 teo amin'ny fahavalopolo taona ny Montpera Sylvain Urfer Montpera Jésuita sady mpampianatra no mpanoratra ity Montpera ity nanomboka ny taona 1770 izy no tonga teto Madagasikara pretra tompona paroasy tao amin'ny fiangonana Masinda Jérôme Nosbe izy ny taona 1770 hatramin'ny 5 ity pretra ity no nitarika ny foyer justice ary anisan'ny mpanorina ny sefafi na ny sehatra fanaraha-maso ny fiainam-pirenena ny 12 Mey 1700 izy no nandao a Madagasikara rehefa noroahany fitondram-panjakana tamin'izany fotoana izany tafaverina teto Madagasikara indray izy ny 9 Novambra 1700. Fanahiditra amponja vonjimaika ilay miaramila antsifitra zazavavy 12 taona tao Befotaka ao anaty distrika Midongy Atsimo ny herinandro lasa teo. Mbola andrasana kosa ny fotoam-pitsarano io miaramila io raha tsy ahivina ny zava-nitranga ny herinandro lasa teo dia tovovavy 12 taona no maty notofirin'ny miaramila tao Befotaka. Ny ministra fiarovam-pirenena izay efa nanamafy na inona na hafaty io tovovavy io dia tsy maintsy andraisana fepetra entitra io miaramila na hafaty olona io miaraka amin'ny lehibeny. Mbola eo amin'izay vaovao-nitranga mpiara-monina izay dia tsy rariny hoy ny fianakavian'ny General Rajoelson Mangazafy Bertini mivady ny didim-pitsarana navoaka androany maraina tamin'ireo 12 mianadahy voaroroy tamin'ny famonoana ny ray aman-dreniny tamin'ny Tandasa raha tsy ahivina dia ny 13 ifo 14 Jolay tamin'ny Tandasa tokony ho tamin'ny 10 sasany alina no nisy nandoro ny tranony manam-boninahitra General ity tao amin'ny fokontany anaty vao Antsirabe ka namoy ny ainy tamin'izany izy mivady ary nahitana ratra maro ny tenan'izy roa. Fanadihadiana entiny Jameson Randrenarimanana Viva Antsirabe. Tsy nahafapohan'ny fianakavian'ny General Bertini mivady
ny didim-pitsarana ny voaka omaly ho an'ireo olona voaroroy tamin'ny famonoana feno abibiana sy ny fandrobana fananany ary ny fandorana ny trano ray aman-dreniny ny aliny 7 jolay 2024 teto Antanivao Antsirabe. Nafahana avokoa mantsy izy 5 Menada tamin'ity raharaha ity ary zaza tsy ampy taona iray no nampidirina ponja 7 taona sazy miatra. Manantena ny ahitany rary ny atrano ny fianakavian'ny Arambona. Nalahelo tokoa ny fonay taoriana ny fahainoana ny valim-pitsarana satria dia fantatsika tokoa fa tena von'olona ny natao no niseho tamin'ny herintaona kanefa dia mineur iray no condamné pour 7 ans ary ny ambiny 12 dia nahazo fahafahana avokoa. Malahelo izay ka dia indro izay amin'izao fotoana izao manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana hijery akaiky momba ity raharaha ity satria tanefa dia tsy rariny tokoa raha ny valim-pitsarana izay nitranga. Amin'ny maha général-ny data dia manao antsoavo izay amin'ny ministère de défense mba hijery akaiky ity raharaha ity. Manao antsoavo izay amin'ny ministère ny fitsarana mba hijery akaiky ny raharaha ary raha azo atao koa dia manao antsoavo izay amin'ny filoham-panjakana satria fahamarinana no natenainay ho hita kanefa tsy izany ny setra izany ary mino sy mananteny izay fa tsy ho very maina ny rahan'ireo ray aman-drenay izay latsaka sy ny an'izy ireo. Hampiakatra ny raharaha any amin'ny ambaratonga pitsarana ambony ireto fianakaviana ireto. Naharitra adiny 7 ny fotoam-pitsarana ka tamin'ny 3 ora maraina vao vita izany. 3 Desambra andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana. Olona manana fahasembanana mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana no lohahevitra ho amin'ity taona ity. Tany Tomasina kosa no nanamariany ity andro ny 3 Desambra ity. Nambaran'ny ministra mponina tamin'ny kabary izay nataony androany fa hanomboka ny famolavolana ny politika ny pirenena momba ny fampiatiana sy ny fizakantena ny olona manana fahasembanana. Ndahoary arahantsika izay lahateny nataony ministra mponina izay. Tompoko lahy sy tompoko vavy feno 15 taona sahady izay no nankalazantsika eto Madagasikara ny andro 3 Desambra ary ny 3 Desambra 2024 ihany koa no nankatoavin'ny anteny miaram-pirenena malagasy ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zony olona manana fahasembanana ka novidiny fitondram-panjakana tary ny filohajaina Andrinirina Rajoelina ny faritra Atsinanana Toamasina renivohitra hankalazana izany vaninandro manandanja izany. Ny lohahevitra nosafidiana amin'ity taona ity dia ny hoe olona manana fahasembanana mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana. Ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministera ny mponina ny fahina ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy dia manome lanja ny tondrozotsantsika ao amin'ny tanjona ara-paikady. Laharany voalohany manao hoe ny fampiakarana sy ny famerenana indray ny fiainan'ireo olona sahirana sy marefo eto amin'ny firenena. Natao lohalaharana izany ka hitadiavana vahaolana mety aminareo ka tsy ho rentsony ny hoe olona manana fahasembanana vesatra ho an'ny fiarahamonina. Ny safidy ary manatanteraka izany ny ministera ny mponina ny fahina ara-tsosialy sy fampivoarana ny vehivavy ka mampiatra ny fitoviana eo amin'ny samy olona isan'izany ianareo olona manana fahasembanana amin'ny alalan'ny fampiatsiana anareo ao amin'ny ankohonana, ny fiarahamonina, ny sekoly ary any amin'ny sehatry ny asa sy ny fampiofanana. Koa amin'izao 15 taona ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana eto Madagasikara izao ary dia hanomboka ny famolavolana ny politika pirenena momba ny fampiatsiana sy fizakan-tenan'ny olona manana fahasembanana, politique nationale d'inclusion et d'autonomisation des personnes handicapées. Miaraka amin'ireo ny mpiara-mombonantoka iraisam-pirenena ometsika lanjana amin'izany ny fampisitrahana ny olona manana fahasembanana ny zony amin'ny sehatra rehetra eto Madagasikara. Tsy adino velively ny fampifanarahana ny lalàna momba ny zony olona manana fahasembanana amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zony olona manana fahasembanana. Dia manentana antsika tompona andraikitra maefa rehetra eto amin'ny firenena hanao izay sitrahan'ireny olona manana fahasembanana any amin'ny faritra misy antsika ireny ny zo feno ho azy ireo.
ho antsika vahoaka malagasy kosa andeha asehontsika fa malagasy mahay manome ny asy ny maha olona isika ka manao ireny olona manana fahasembanana ireny ho toantsika. Mampahery anareo olona manana fahasembanana namana rehetra amin'ny tolona sy ny fanehoanareo ny maizanareo eto amin'ny firenena. Misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Any amin'ny faritra Diana dia manahy mety sy ny fifandonana vokatry ny herisetra atao nandian'ny olona mpanakorotana avy any Ambodiapanga Ambilobe amin'ireo mpiasan'ny orinasa mpanodina siramamy ao Ambilobe ny mpitantana io ilay orinasa fibodona tany ao amin'ny komuna ambanivohitra Tanambao Marivo Rahona sy Antsaravibe ao anaty distrikta Ambilobe no antony araka ny fanazavana. Efa misy anefa ny didy famonjana an'ireo olona andian'ny olona avy any Ambodiapanga Ambilobe makasika ny fibodona tanin'io orinasa mpanodina siramamy io nefa mbola izao mitoy izao indray. Jean-Claude Andriamalala. Mbola mitoy hatramin'izao ny herisetra ataon'ireo andian'olona voalaza fa mibodiny tany sy mifananana ary voly ao amin'ny tany ny orinasa iray mpanao siramamy ao Ambilobe. Fantatra fa andian'olona avy any Ambodiampina komuna ambanivohitra Tanambao Marivo Rahona izy ireo rehefa avy namita sazy tao amin'ny fonjana Tsiranana. Mitaraina vokatry ity herisetra ity ireo mponina. Mampalahelo zay tany vilomanay toragnan-dreo mesobe zay gnagnindreo amin'ny taninay io. Iska zay mandeha hany amin'ny tany fivilomanay mesobe helahelandreo. Mbala mitoy izy izy tirô fa ho idrô mitorogno mesobe aminay zay fa tsy masaky. Ndeha kabonefy tsy sakinay magnandray fa maniniana. Efa vohitsakitsaka ny soatoavina mahamalagasy hoy ny mpanjaka nantakarana raha nahita ny zavanseho. Mampalahelo mahaolombelongo atsika mahagasy atsika. Zany ray aman-dreny ito ankotroko nakapa ankotra mpanjaka fanjakala mitaregny zay fanjakala mitaregny zay amin'ny asa fomban-drazana misy eto asa sahaigny isaka riba isaka matsagna indrindrika fa ny razana zay zavatra faly atsika na dia efa nisy aza ny fandraisana andraikitra avy amin'ny tompona andraikitra isa-tokony tsy nataon'ireo andian'olona ireo sakana ny fampihoroana ny mponina mampiasa io tany ny orinasa mpanao siramamy ao Ambilobe io hoy ny tale jeneralin'ny orinasa. Fa misy dahalo avy amin'ny ato miboaka ireo dia io ndraiky ireo fa dahalo fa niavy ary io dahalo tegna magnenjika. Misy olo baka ambanjany ireo io magnano dahalo ity ary olo avy nigadra anagnanay trosa ireo io anagnany société trosa tamin'ny 2019 4 millions trosandreo ato aminay ny sarotro be volagny hoe firy ny trosa fa ato aminay le vola tokotro alohandreo nefa mbola tsy nitakeny noho ny fiarahamonina. Ny antsony manam-pahefana isan-tokony handray andraikitra mikasika ity fanakorontanana ity ireo mponina sy mpitantana ny orinasa. Fa ankizy 700 ao amin'ny komuna Nosiala mbola tsy manana kopy mihitsy manomboka eny ampianarana nefa dia efa tokony takiana ny kopy izay zo fototra ny zaza anankiray miteraka sakana amin'ny hoavin'ny ankizy arak'izany ny tsy fananana kopy sarotra ho andray aman-dreny eny amin'ny tontolo ambanivohitra nefa fikarakarana izany raha nambaran'izy ireo ka antony tsy rosony amin'izay fanamboarana kopy ho anjanany izay tanatin'izany no ny karakarany komuna Nosiala sy ny fikambanana iray fanomezana kopy faobe ho ana fokontany sy misy 20 any an-toerana Androany. Fity miariko feno eo amin'ny sary ny Yves Chanel. So fototry ny zaza voalohany ny fananana kopy mandritra indray volana nahaterahany no tokony hanaovana iray aman-dreny izany ny anivon'ny komina. Misy ankizy efa 12 taona mihoatra nefa mbola tsy manana kopy ihany amin'izao fotoana izao. Raha ny eto amin'ny komina Nosiala manokana miisa 700 eo ireo zaza mbola tsy manana kopy. Valambe 10 taona niteraka anazy dia tsy navita ny kopy antany ambanivohitra niteraka anazy dia taraiky be ny rainy dia tsy vita ny kopy. Ao ampianarana aloha izao mitaky kopy foana le tale tany ambanivohitra saika natao ny kopy dia ozy izy le olona tany mila vavolombelona betsaka. Tena tsy mety le tsisy kopy. Dia zay nampahatonga naka kopy sairanana le ara-bola zany tsy nahavitana. Ilaina be da be iny na dia any amin'ilay fianarana ankizy raha tsy mety raha vao tsy misy kopy. Hoe hanomboka hianatra dia hoe atao amin'izay ary atao le kopy. Samy manana ny antony tsy ahavitany kopy ny ray aman-dreny. Sakana voaloha azy ireo anefa ny fahatahorana manantona birao hikarakarana izany. Maromaro vitsivitsy ny hoe antony mahatonga n'ilay ankizy tsy manana kopy. Voalohany amin'ireny fatahoran'ilay ray aman-dreny mihitsy aloha miditra birao. Faharoa dia ilay ray aman-dreny izay varim-bariana rehefa teraka lazao dia tsy mila hoe mandeha manatona ny komina fa varim-bariana any
dia misy ihany koa moa ireo lay vady izay tsy ara-dalàna ara-panjakana zany a. Mifamatotra tanteraka amin'ny fandrosoan'ny firenena nefa ny fananany ankizy kopia anatin'izany indrindra no ndrosoan'ny fikambanana koloaina sy ny komina amin'ny fikarakarana kopia faobe ka ankizy 920 no sitraka kopia tamin'izany androany. Ity izany izao fototra voalohan'ny zaza rehefa tsy manana kopia ilay zaza dia tsy afaka mandeha miditra mianatra. Rehefa tsy afaka miditra mianatra ilay zaza dia tsy afaka manatsara no avy mazava ho azy. Raha naraka fiofanana izy na fanofanana tsy voaray ihany koa. Raha zaza moa zany mety tafiditra izy any EPP-na dia tsy manana kopia raha fa rehefa tonga amin'ny fotoana nanaovana fanadinana vola ara-panjakana tsy afaka miatrika fanadinana ara-panjakana izy. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena dia klioba 13 amin'ireo 14 andray anjara amin'ny Orange Pro League taona 1-20 sy 2-20 ny tonga namonjy ny fivoriam-be ara-pitaona teo anivon'ny CFM omaly. Maro teboka nodiniana nandritra io fivoriam-be io, teboka izay entina manatsara hatrany ity fifananam-pirenena ity fa indrindra ihany koa entina mampiroso bebe koa ny taranja baolina kitra eto amintsika amin'ny sehatry ny matianina. Fanadiadiana entina Livandriamananjara eo amin'ny sariny Michel Rakotson. Tapaka nandritra ny fivoriam-be ara-pitaona teo anivon'ny CFEM na ny Club de Football Elite de Madagascar izay notanterahana ny alakamisy teo fa tsy miembotra ny fiadina izay ho tompon'akan'i Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra na ny Orange Pro League fa dia hanomboka ny asabotsy ho avy zao. Ankoatra ny fanamafisana io fandahara-potoana io dia teboka maromaro ihany koa no nivoatra nandritra io fivoriam-be io ka isan'izany ny fanatsarana ny fifanarahana nisy teo amin'ny CFM sy ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra mba ahafahana manatsara bebe kokoa hatrany ity fifaninana-pirenena ity. Eo amin'ilay resaka fametrahana ny fampidirana ny club miditra eo anivon'ny izany Orange Pro League izany ka dia ho jerena miaraka eo anivon'ny fédération satria na tsy afaka manapaka ireny CFM ny resaka lafiny promotion, relégation, resaka fusion ihany koa ny tena hoe ho jerena zany dia ny hoe iza ny club afaka miakatra anatin'izany Orange Pro League zany amin'ny taom-pilalovana manaraka. Arak'izany dia lalao 7 avy hatrany no izotra mandritra ny andro voalohany amin'ity Orange Pro League taona 2020 sy 2021 ity ka ny eo amin'ny vondrona varatra dia ahitana ny fihaonana eo amin'ny Oscar Fotsy ny Fossa Junior etsy amin'ny kianjana Larobiny ny andro ny asabotsy ary ny 5FC sy ny coach fa kosa etsy amin'ny kianjana Elgeco Plus Bypass ny asabotsy hatrany. Ny alahady kosa dia ifampikatrika etsy amin'ny kianjany Votovorona ny adresa iasin'ny Tiakitra raha etsy amin'ny kianja Manarapenitra Mahitsy kosa no iona ny Jetikitana sy ny AS Fanalamanga. Ho an'ny vondrona atsimo kosa dia ifampitana eo amin'ny kianjany Maître Kirany Tuliara ny JFC Toliara sy ny Zanakala FC ny andro ny asabotsy. Lalao telo kosa no tanterahana ny andro ny alahady eo anivon'ity vondrona atsimo ity ka isan'izany ny eo amin'ny Elgeco Plus sy ny Knap Sport Disciple FC etsy amin'ny kianjany Elgeco Bypass. Eo ihany koa ny eo amin'ny Adato FC sy ny CFFA etsy amin'ny kianjany Ampasambaza Fianaratsoa ary farany fihaonana eo amin'ny 3FB Toliara sy ny Mama FCA eny amin'ny kianjany Maître Kir. Izay mamarina ny tapany voaloha tamin'ny fampahalalam-baovao tamin'izao alina izao manomboka eto toy ny mahazatra dia ireo vaovao misongadina any amin'ny faritra no arahanao aorian'izay dia ny vaovao amin'ny fiteny frantsay tolotry natera-kotomavo ary aorian'izay araka ny fanambara teo dia isy ny fandarana dinika ambany tafitrano fanaraka ao isaky ny zoma alina toy izao. Ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Randriamanantany Zely Arvelo no fahiny ao anatin'izay fandarana data izay iresahana mahakasika ny fivoarana valanaretina Covid-19 eto Madagasikara sy ny vaksiny fanefitry ny Covid-19 anasananao ary anjohy hatrany ny fahitalavitra viva anaraka izay fandarana dinika ambany tafitrano izay isaorana ny ekipa rehetra nanatososan'ny fampahalalam-baovao tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa rehefa aveo ao anatin'ny fandarana dinika ambany tafitrano mandrapitafa ary tompoko. Olana ho an'ny vehivavy teraka teto amin'ny CSB2 Manambondro, faritra atsimo atsinanana, ny tsy fisian'ny efitrano iterahana ka ity efitra iray ity ihany no nampiasaina teo aloha. Namitaraina amponiny izany ka antony nahatonga ny faritra atsimo atsinanana nanamboatra efitra iray fanampiny. Vita izany ankehitriny ka nijery izany fahavitan'ny asa izany no antony fidinana ifotony nataon'ny governoran'ny faritra ahafahana manarina raha misy ny tsy mety sy entina amahana ny olanjiro mba hanazavana ny efitrano fiterahana. Sahira ry zareo satria ny mpiteraka avy miteraka sy ny
mbola miteraka zay maharary zany a dia mitambatra anankiray ihany a dia lasa manelingely zany amin'ny toesaina moa zany zavatra ohatran' zany a dia nangataka toera piterana zany a ny fikambana vehivavy tamin'ny fandalovako teto. Fitadiavana lalan-kevitra mba hanomezana toera piterana ho an'ny vehivavy ny manamboly zay a, zay zava-dehibe. Dia hoe jerevana zay possibilité misy eo amintsika dia aleo anareo anaovasika toerana malalaky efitrano ahafahana miteraka zay ho asisika ziro. Atolotra tsy ho elan'ny vahoaka ity foto-drafitrasa nohatsarainy ity mba ahafahana mampiasa azy rehefa vita ny fametrahana ny jiro hanazavana ny efitrano sy ho fanamorana ny asa sy hitsonjovana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ato anatin'ny komuna Manambondro sy manodidina. Vitatra amin'ny 900 ny CSP2 manara-penitra amin'ny komuna Asabotsy Anjiro, distrika Moramanga. Ny faravolana Desambra izao no vinavinaina ho vita tanteraka ity foto-drafitrasa ity, nidina ifotony nijery ny fivoaran'ny fizotry ny asa ny sekretera jeneraly ministeran'ny fahasalamam-bahoaka Omaly. Ny eto moa zany a dia hitanay fa dia mandroso tokoa ny asa aty a dia zava-dehibe zay tsy le fandroso ny asa fotsiny no nijerena ihany koa anatin'izao fa efa nomanina amin'izao fotoana izao a na ny olona izay apetraka hitantana nytony toerany tony sy ny fitaovana ihany koa izay amatsiana azy mba atonga azy hodina ara-dalàna zany amin'ny ankapobeny. Efa ela no niandrasana foto-drafitrasa ara-pahasalamana toy izao eto amin'ity community hoy ny solombavam-bahoaka no ny falaviran'ny toeram-pitsaboana. Ity zao eto amin'ny fokontany Ambomandroa sy Miakadaza izay azo lazaina fa fokontany tena lavitra toeram-pitsaboana teo aloha satria azo lazaina fa mandeha hatrany amin'ny 5 kilometatra. Mandeha adiny 3 na mihoatran'izay akory ary vao afaka mahita atopim-pahasalamana raha sanatria misy ny marary. Dia efa ela zareo no nijaly dia amin'izao fotoana izao zany dia efa maika ary efa mba te hampiasa an'izany topim-pahasalamana zany. Ka zava-dehibe loatra ho anay anatin'ny distrika Moramanga ny fisitrahana an'izao. Ary ny fandehanana ifotony ataon'ireo tompon'andraikitra ohatran'izao dia mijery ihany koa hoe inona zany ny zavatra tena mbola tokony ho ampiana sy ilaina aty. Olona mahery ny 5,000 no hisitraka tombontsoa amin'ny fahavitan'ity foto-drafitrasa ity. Tapitra tamin'ity taona 2024 ity ny tetikasa Talaky raha tokany taona 2024 no nanombohany. Ny tetikasa Talaky izay mifantoka amin'ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra amin'ny alalan'ny fanatsarana ny asa fivelomandreo mponina amin'ny andavanandro. Komuna 7 ato anatin'ny distrika Taolagnaro sy Amboasary no toerana niasana tao anatin'izay 3 taona izay. Ny vondrona frantsay misehatra amin'ny fampandrosoana na AFD no mamatsy volan'ny tetikasa ary eo ambany fiahimy ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjavy. Taorian'ny fotoana nanaovana ny tombana ny asa nataon'ny Talaky nandritry ny 3 taona ny volana Novambra lasa teo dia tapaka fahitoy amin'ny taona 2024 ary iova ho Talaky be indray ny asa iantsoroan'ny Talaky teo aloha. Raha tokany niompana be dia be tamin'ny fiarovana mafy ny faritra be Apingaratry ny asa tao anatin'ny 3 taona dia hitombo kosa ireo komuna sy faritra larovana anatin'ny tetikasa Talaky be. Andro ny tetikasa moa zany dia ahoana no tsarana ny velotenan'ilay olona manodidina an'ilay ala mba tsy hanombahan'ny zareo an'ilay ala. Izany tena tanjon'ilay tetikasa satria ilay ala io manome rano veloman'ny olona manodidina. Ny menena moa fa mifaritra andrefana andidin'indrindra izay misy kere amin'izao fotoana izao. Inona mahatonga an'ilay kere? Mahatonga an'ilay kere dia ny fiovan'ny toetrandro dia miena ihany koa ilay tandavan'ala na ilay ala amin'izao fotoana izao any ka miteraka kere izy. Mampiavaka azy zany tamin'ny projet Talaky dia resaka fiarovana an'ilay tandavan'ala na ilay corridor forestier na ilay nampony be Apingaratry. Izay zany nataony tamin'ny voalohany fa amin'izao kosa dia tohizana amin'ny aire protégée an'ny Tsitongam-Barika sy aire protégée na mifarika ny Andohahelo. Ankoatra ny fanatsarana ny fari-piainan'ireo tantsaha amin'ny alalan'ny fambolena sy fiompiana dia mamolavola sy mametraka ny drafim-panajariana ny komuna ihany koa ny tetikasa Talaky be. Saika efa nahazo tombontsoa tamin'ny fisian'ny tetikasa Talaky avokoa ireo komuna 7 izay niasany teo aloha ka mbola maneho ny fahavononana izy ireo amin'ny fiara-miasa amin'ity tetikasa vaovao Talaky be ity. Niarahanay ho atota ka nanananay tombony
tamalalan'ny fiarovany ala voalohany indrindra tamalalan'ny fanampiana semence eto zany talaky be zay iara-iasa hanohy le asa any amin'ny commune anay Manevy dia makasitraky zahay sady vonina hiara-iasa. Na ny talaky teo aloha raha ity tetikasa talaky be vao hanomboka amin'ny 12 ity dia samy famatsim-bola avy amin'ny Agence Française de Développement na AFD avokoa. No tantehirana teo ambany fiahin'ny filohan'ny Repoblika Andrajoelina androany ny fitokanana ireo fotodrafitrasa vaovaon'ny orinasa malagasy TAR mampirisika ny mpandraharaha malagasy hatrany ny fitondrana mandrisika ireo mpampiasa vola ampiasan'ny volana eto Madagasikara satria izay no antoka andresena ny tsy fananana asa sy hatratrarana ny fizakantena ho ny filoham-pirenena. Anamafy ny fanesorana fako eto Antananarivo renivohitra ny mpitantanàny commune manomboka izao mba hahafahan'ny mponina miaina anaty fahadiovana. Ny toy androany teny amin'ny CCI vato ny fiaonana teo amin'ireo solombavam-bahoaka sy ny mpikaman'ny gouvernemanta. Olona manana fahasembanana mandray anjara feno amin'ny fampandrosoana. Izany no teny filamatra ho an'ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny olona manana fahasembanana ho antsika eto Madagasikara.